Jiro tapaka tany Toamasina tany no nahatezitra an'ireo mpianatra ka nahatonga ny grevy izay nisiany torabato nanimba olona tao anatin'ny fiara izay nandeha. Ka ny pitsopitsony mahakasika an'izay ny fakafakela amintsika ato anatin'ity vidéo ity ka manasa antsika rehetra anaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Azadino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsarovatra hatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo izay lefa nahito isan'andro. Tsy ampindrila moa isika fa avy hatrany tonga dia vavany ndahoary. Ny tonga tsy miaraba hono na mantezitra ka dia faly miaraba isika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'ity chaîne ity ny tenako amin'ity andro androany ity. Arakan'izay efa natsipiko zay dia ny mahakasika ny raharaha grevin'ny mpianatra tany Toamasina no tena iomparantsika ato anatin'ity vidéo ity. Fa milohan'izay dia andao aloha resantsika ireto tsara ho fantatra manaraka ireto. Nalaza be ndray ary niteraka resabe raha tapazatra tsiratsira Facebook mo ilay autoroute izay hita ary tsikaritra fa nireo kady arivo no manara-penitra kokoa raha oharina amin'ilay autoroute izay 20 kilometatra amin'ny 160 kilometatra izay nosokafana tamin'iny herinandro iny araky ny voalazan'ireo mpandinika raharaha politika hatrany. Izay natrehan'ireo manam-pahefanana afrikanina vitsivitsy mo ity fanokafana an'ity autoroute ity. Amin'ny maha autoroute azy dia misy ny fenitra mila arahana araka ny fikarohana izay natao ka ny sarety sy ny omby ary ny bisikileta sy ny maro hafa dia tsy mahazo mandeha eny aminy. Lalana roa ampitomboana roa sosona farafahakeliny no tokony ho hita amin'ny autoroute izay 3.5 metatra ny velarany isaky ny lalana izay misy fefy sy fiarovana, tsy misy intersection na fihaonana mivantana, misy bande d'arrêt d'urgence ka 3 metatra ny sakany amin'ny sisiny havanana izay mandroso sy miverina izay ijanonan'ny fiara raha misy voina. Misy lalana andehanan'ny mpamonjy voina ary hatevina ny tara dia maheriny 20 centimetatra. Ny séparateur central izay tokony ho 2 hatramin'ny 3 metatra ny sakany hisorohana ny loza mety hitranga ho an'ireo fiara avy ao amin'ny ankavia sy havanana izay mety hahatratra hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora miafiankana mpandeha. Misy tombontsoloka farafaharatsiny tokony ho hita isaky 40 kilometatra hatramin'ny 80 kilometatra. Ny takelaby famantarana rehetra tsy adino manaraka izany ihany koa. Ireo no isan'ny fepetra izay fototra amin'ny fanamboarana ny autoroute araky ny voalazan'ireo mpahay an'ity tetikasa autoroute ity hatrany. Arak'izay fanehoan-kevitra izay mo dia samy naneho ny heviny ary samy nilaza ho tena mahay an'ity resaka autoroute ity avokoa ny olon-drehetra tato ho ato zay indrindra fa ireo mpanofotra ny fitondrana izay mijoro amin'izao ankehitriny zao dia isany nanakina mafy an'ity resaka fanamboarana autoroute izay notokanana tamin'iny herinandro iny. Nefa mo azo lazaina fa efa nisy ihany niezaka izay ataon'ny mpitondra amin'izao fotoana izao amin'izay fanaovana ny 20 kilometatra amin'ny 160 kilometatra izay mbola ho vitaina izay. Ainganeo ho vita io autoroute rehetra io izay hatrany Toamasina mo ity autoroute izay mianga avy ao Antananarivo ity ka amin'izay mantsy mba ho samby afa-po avokoa ny rehetra amin'ity fampiasana autoroute ity. Jiro tapaka matetika tao Toamasina. Ny grevy ny mpianatry ny université ny Barikadimy tamin'ny ity herinandro ity. Nivoaka teny amin'ny arabe izy ireo nanao fihetsiketsehana ka reny mpianakaviana iray izay tao anatin'ny taxi brosy no naratra mafy voatorabato ny osondraha hatramin'ny zazakely izay noentiny ity reny mpianakaviana ity tao anatin'izay hetsika nataon'ireo mpianatra ny Barikadimy ho fanairana amin'izay fahatapahan-jiro lava izay isan'ny mahatezitra azy ireo any an-toeranany ka nahatonga an'izay fihetsiketsehana izay nataon'izy ireo izay. Araky ny voalaza mantsy dia noho ny fahatapahan-jiro naharitra tao amin'ny campus Barikadimy sy ny manodidina dia nisy vondron'ny mpianatra izay ny grevy nivoaka teo amin'ny arabe tamin'iny lalam-pirenena faharoa iny tamin'ny rivan'io andro ny grevy io. Reny mpianakaviana iray izay nitondra zazakely no naratra voatorabato izy ireo tao anatin'ny fiara izay voalaza teo aloha izay fiara hiazona Antananarivo zay ary nalefa avy hatrany tamin'ny hôpitaly be. Tonga nijery mivantana sy nandray an-tanana ny fitsabonana ny naratra ny tompon'andraikitra eo anivon'ny université ny Toamasina. Tsy misy atahorana kosa ny fahasalaman'ilay zaza. Manamafy ny eo amin'ny université ity fa hisy fanadihadiana sy fepetra hentsitra ho raisina ho an'izay tompon'antoka tamin'ity fihetsiketsehana ity.
ary nanaovana fanadihadiana mo izany rehetra izany. Tsy niandrela ataorian'izay mo dia voalaza fa mpianatra maromaro no voasambotra ny mpitandro ny filaminana tamin'ny iny afako omaly alina iny tao amin'izay universitény Barikadimy izay. Raha ny fahatapahan-jiro mantsy dia tamin'ny 9:00 dia tamin'ny 9:00 latsaka 10 minitra. Izay no nahatonga an'ireo mpianatra izay tezitra nivoaka ny vavahady toy ny mahazatra ary nikasa hametraka sakana teo lalam-pirenena faharoa. Tonga ara-potoana nefa ny mpitandro ny filaminana nandrava ny hetsika ary nisy ny fisamborana mpianatra. Raha ny fantatra dia manodidina ny 10 ny mpianatra izay voasambotra tamin'izy ireo. Tamin'ny valora sasany alina tany hoany no niverina ny jiro tao amin'ny faritry ny université ary mbola mitohy ny fisamborana tao anatin'ny faritry ny université taorian'izay fisamborana an'ireo voalaza fa efa voasambotra ny mpitandro ny filaminana izay hoentina hanaovana fanadihadiana ireo. Itsankilan'izay dia azo lazaina fa mihenjandroa ny tady satria ny mpianatra tsy anaiky lembenana amin'ity kisambosambotra ity fa ireo mpitandro filaminana kosa itsankilany dia miezaka mafy manao ny asany amin'izay fisamborana an'ireo mpianatra rehetra izay minia manakorontana ary mitarika ireo naman'izy ireo hidina an-dalambe amin'ny fanoherana ny fahatapatapahan-jiro lava izay isany tena mahasorena olona amin'izao fotoana izao mo izany resaky ny olana délestage lava izany ary mbola tsy hitam-baholana izany délestage izany hatramin'izay ka mandraky teny androany dia mbola io foana ny olona izay miverimberina eo amin'ny fiainana andavanandro na ao amin'ny université izany na eny amin'ny manodidina eny na eny amin'ny faritra rehetra aza dia ahitana an'izay fahatapahan-jiro lava reny izay ary tsy mbola nahitam-baholana araky ny voalaza izay mo izay fahatapahan-jiro izay olany jirama efa hatramin'ny ela izay. Indrasantsika eto ara no mety ho toy n'ity raharaha any Toamasina ity izay ho toy n'ity grevy ataon'ny mpianatra manoloana an'ireo naman'izy ireo izay efa voasambotra amin'izao fotoana izao ireo asa raha mbola hanosy ny grevin'izy ireo asa raha hiato amin'izay izany grevy izany noho ny fatahorana ny mety ho fisamborana ny naman'izy ireo hafa indray. Izay no masaka azonarosy tao anatin'ity vidéo ity tompoko lasy tompoko vavy misaorantsika rehetra nanaraka an'ity vidéo ity hatramin'ny farany. Asa dino ny milaiky ny vidéo antsika ary tsy rovoatrany ny miabone amin'ny chaîne antsika mba ahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vidéo zay lefa nety isan'andro. Tompoko lasy tompoko vavy mankasitraka dia mirary soa.